Tanul la uarna fanjeta nu tantiran androan te omni pankpe o Madagascar sy ny ministera ny industria fiaramasa izay hahafahana mampiroborobo ny famokarana ny alkola etanol ho fampiasa amin'ny angovohan'ny andavanandro ny vahoaka malagasy. Lanonana fanovatsony mpiaramiasa amin'ny fanoanana ny programa famokarana alkol etanol oarina fandrehatra na etanol combustible no nitanterahana androany teny amin'ny BOA Antaninarenina teo amin'ny ministeran'ny industria sy ny banky BOA. Ity fanaranana tosiny androany ity dia nentina indrindra ampiroboroboana ity angovo izay azo avy amin'ny fambolena fary ity. Ny angely izy amin'ny fambolena fary dia aoko izany le fanamboarana le réchaud hoan'ny le ménage zany hoan'le mpanjifa, dia ao ihany koa zany ny industrie madinika na vaventy maninona moa zay anamboatra an'ireny réchaud ireny, dia ny mpanjifa ihany koa zany dia azonay atao ny famadinika. Ao anatin'izay zany le fahaiza manao ny BOA Madagascar, satria BOA Madagascar dia banky hoan'ny karazana mpanjifa rehetra, banky ny grandes entreprises izy a, banky ny PMI PME izy a, manana département na microfinance sy mesofinance ny BOA Madagascar, ary ihany koa banky ny mpanjifa tsotra. Dia ao anatin'izay zany a eo ihany koa zany a ny tambazotra lehibe ny BOA Madagascar, satria amin'izao fotoana izao zany a efa raika amin'ny valopolo no isan'ny agence anay masuivoanay zany a eran'ny Madagascar, ary izay masuivo izay a dia mitombo any amin'ny 83 agence amin'ny farany ity taona ity. Dia izany hoe ny fahaiza manao an'ny BOA ray manontolo zany a no ety ao anatiny tia protocole miaraka ministeran'ny industrie ity. Ny ministeran'ny industrie sy ny fampandrosoana ary fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina dia tafiditra indrindra ao anatin'ny paikady fampiroboroboana ny toekarena ity programa ity. Anisan'ny programa entina hanatsarana ny faripiana malagasy ny tetikasa etanol. Le partenariat ny ilaina, izany hoe na dia manana projet manko eto Madagasikara raha sisy ny vola araka ilay teneny teo hoe ny vola ny ozatry ny fiainana, besaka ny malagasy manana projet, fantatsika izany, nefa tsisy ny vola anatanterana an'izay. Tivy indray mitoraka ity izany dia nanana projet isika, nanana an'ity projet etanol ity izay ho atao any amin'ny région sy distrikt rehetrarehetra, dia ny BOA ny voalohany banky nanatona ny vahoaka, nanatona anay ifinanse an'izany arak'ilay fandresahnay hoe amina taux ambany lavitra noho ny efahitantsika isanandro. Izay ny masarobidy an'ity convention natao androany. Anisan'ny tanjona lehibe amin'ity tetikasa ity ny hahafahan'ny malagasy miala ny fampiasana ny kitay sy ny charbon izay anisan'ny arina fandrehatra mamoaka karbona betsaka izay mandoto ny tontolo iainana.